satria sarobidiny fotoana iarahana. Izany na tonga ny ampiasa ny menaka fanendy spesial vita avy amin'ny akora tena natoraly izay mampiavaka ny sakafonay. Ampamirapiratra ny tontolo andro, ny ketchup spesial ny safidio, tsiro tsy manam-paharoa sady lafatra tsy misy ohatr'izany. Menaka fanendy sy ketchup spesial, spesial ho anao. Spesial, hitanao eny amin'ny faritra mahazatra anao.